Ry havana malala, amin'ny fifaliana no azontsika mihaona toy izao, fampizara indray ny Tenin'Andriamanitra, mihaino izany ary indrindra mandray ny sakafom-panahintsika ao amin'izany. Ho aminareo izay olom-boafidy araka ny fahalalana rahateo izay an'Andriamanitra Ray, amin'ny fanamasinan'ny Fanahy ho amin'ny fanarahana sy ny famafazarahan'i Kristy Jesoa Tompo, hampitomboina ho anareo anie ny fahasoavana sy ny fiadanana. Amen. Alakamisy 7 Novambra 2024, Ibanjinantsika ny lohahevitra hoe Hihaino ny toe-panahy araka an'Andriamanitra. Andeha ry havana hisaotra sy hidera an'Andriamanitra isika. Andriamanitra ô, tafatoetra ny foko, ny fanahiko no hihira sy hankalaza. Mifohaza ry valiha sy lokanga, hifoha maraina koa aho. Hidera Anao eny amin'ny fihena maro aho, Jehovah ô, ary hankalaza Anao eny amin'ny jetlihy. Fa lehibe mihoatra ny lanitra ny famindram-ponao, ary mipaka eny amin'ny rahona ny fahamarinanao. Misandrata any ambony lanitra Ianao, Andriamanitra ô, ary aoka ety ambonin'ny tany rehetra ny voninahitrao. Amen. Hivavaka isika. Ry Jehovah Tompo Andriamanitray ô, Andriamanitra mpampianatra Ianao, ary mitarika sy mahay mampiaiky ny olonao ny famonjena ataonao noho ny herinao, noho ny fahagagana notanterahanao. Midera sy mankalaza ny anaranao masina ary izahay Tompo ô, ary dia mivavaka aminao manoloana ny fahalemenay. Mangataka famindram-ponao izahay, mamindrà fo aminay ary mamelà ny helikay. Afaho izahay. Fenoy fananao masina izahay, hanazava anay amin'ny fanambaran'ny teninao, izay hovakiana aminay. Hamantaranao ny sitraponao Andriamanitra, ary indrindra aizanay miaina ny toe-panaraka anao Andriamanitra. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy no angatahanay sy anaovanay izany vavaka izany. Amen. Ny hofinay antsika amin'ity anio ity ry havana malala dia hitanao amin'ny epistily faharoa soratan'i Paoly ho an'ny Tesaloniana. Tesaloniana faharoa toko fahatelo, ny andininy fahenina ka hatramin'ny faha-13. Mivaky toy izao, anaran'i Jesoa. Ary mandidy anareo izahay, ry rahalahy, amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Tompontsika, mba hialanareo amin'ny rahalahy rehetra izay tsy mitoetra tsara ka tsy manaraka ny fampianarana atolotra izay noraisiny taminay. Fa ny tenanareo mahalala izay tokony hianaranareo anay, fa mitoetra tsara teo aminareo izahay. Ary tsy nihinana foana izay hanin'ny olona, fa niasa andro aman'alina tamin'ny fikelezan'aina sy ny fisasarana, mba tsy hahavaky tratra na dia iray akory aminareo aza. Tsy noho ny tsy anananay fahefana anefa, fa mba atolotray aminareo ho fianaranareo ny tenanay. Fa fony mbola teo aminareo ihany aza izahay, dia nandidy anareo hoe, Raha misy tsy mety miasa, dia aoka izy tsy hihinana. Fa renay fa misy ny sasany eo aminareo. tsy mitoetra tsara, ka tsy miasa akory, fa mivezivezy foana miraharaha ny an'olona. Ary izay manao toy izany no didianay sy anarinay ao amin'i Jesoa Kristy Tompo, mba hiasa tsara amin'ny fiadanana ka hihinana izay azy ihany. Fa ianareo ry rahalahy, aza ketraka amin'ny fanaovan-tsoa. Amen. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminao anie ny fiadanana. Avy amin'ilay Jesoa Kristy, Mpanavotra anao. Mofon'aina novakiana tamintsika teo ry havana, henontsika teo a, dia ny Tesaloniana faharoa, toko fahatelo, ny andininy fahenina ka hatramin'ny fahatelo ambin'ny folo. Toy ny fiarahamonina rehetra dia misy karazan'olona maro anaty fiangonana. Koa resahan'i Paoly manokana eto ry havana ny olona kamo, tsy vonon-kiasa ka tokony halala. Raha izay voambolana nampiasain'i Paoly dia tonga amin'ny fitenenana malagasy hoe elao tahaka ny fasam-bao. Ialao izay tsy mitoetra tsara. Hitantsika eo amin'ny andininy fahenina ka hatramin'ny 11 izany ry havana. Ny tsy mitoetra tsara dia olona tsy manaraka ny fampianarana efa nampitaina taminy. Fa eto amin'ity soratr'i Paoly ity dia entiny ilazana ireo mpirenireny foana, tsy vonon-kiasa fa manaraotra ny fahalalatanan'ny fiangonana, ka niantehitra tamin'izany. Hentitra ny voalaza eo amin'ny andininy fahafolo hoe, Raha misy tsy mety miasa, dia aoka tsy hihinana izy. Ary manampy izany koa ny andininy 14, Fa ankehitriny dia maro ny olona no miandry fotsiny hoe Andriamanitra ve hamela azy irery, hany ka tsy miezaka fa miandry fitahiana fotsiny hono. Fa ny hafatra fort eto ry havana manoloana izany fiainana teo mpanaraka Andriamanitra izany dia izao, mila mijoro ho tena mpanara-dia ny Tompo isika. Mijoroa ho tena mpanara-dia ny Tompo. Ny andininy 12 sy 13 izany. Raha ity ambaran'i Paoly ity no jerena dia mitaona antsika ny Soratra Masina ho vavolombelona eo imason'izao tontolo izao fa mpiasa mazoto sy mailaka ary mahatoky mba hahazoantsika miahy ara-dalàna ny tenantsika sy ny ankohonantsika, manohana ny asan'Andriamanitra ary mamonjy ny hafa indrindra sy sahirana. Sady hafatra no mari-pifankatiavana efa nasain'ny Tompo ataontsika rahateo izany. Raiso ry havana izany, azonao miaina ny toe-pananak'Andriamanitra, azonao miala izay tsy mitoetra tsara, ary azonao mijoro ho tena mpanara-dia an'i Jesoa Kristy. Ho voninahitr' Andriamanitra. Hivavaka isika. Tompo ô, misaotra noho ny mofon'aina nomenao izay milaza ny amin'ny iainana ny toe-panaraka an'Andriamanitra, ka ialana ny tsy mitoetra tsara ary mijoro ho tena mpanara-dia ny Tompo. Mivavaka izay ho amin'ny fifidianana ho amin'ny fanavaozana ireo tompon'andraikitra samihafa. Mivavaka izay ho an'ny mpitondra sy ireo mpitondra fanjakana, indrindra ho an'ireo kristiana anaty fitondrana. Tompo ô, mameraka manokana ny tokantranonay aminao izahay. Hotarihinao sy hohavaozinao isan'andro. Ekenao no miara-manapaka sy mandidy aminay ary iorenan'izany. Eny, hamonjy hampahery anay amin'ny zavatra rehetra. Tompo ô, tao ireo manandraikitra ny fitsaboana ka anasitrahana ireo marary mila ny vavakay. Ampaherezinao ireo mana-manjo, anohanao ireo marefo sy zokiolona sy sahirana, hitahianao ny fihazakazahanay sy ny asanay ary ny fikasanay, ny fianarana, satria ampy mizara ho anay mantsy ny fahasoavanao. Tahio ny firenenay, ka hiasa mahery ny fananao masina ireo tompon'andraiki-panjakana sy vahoaka malagasy. Ny vavakay, dia atao ny amin'ny anaran'i Jesoa Kristy ilay Mpanavotra sy Mpamonjy anay, nampianatra anay hivavaka manao hoe. Ranay eo izay any an-danitra. Ho masinina anie ny anaranao. Ho tonga anie ny fanjakanao. Atao anie ny sitraponao etsy an-tany ho tahaka ny any an-danitra. Omeo ny anio izay hanina sahaza ho anay. Ary mamelà ny helokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay. Ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy. Fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raisa finoana ry havana ny tsodrano atolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. I Jehovah hampiaro anao, i Jehovah ny fialofanao amin'ny ankavananao. Ny masoandro tsy mba hamely anao noho ny andro, na ny volana noho ny alina. Jehovah hiaro anao amin'ny ratsy rehetra, eny hiaro ny fananao Izy. Jehovah hiaro anao na mivoaka na miditra, hatramin'izao ka ho mandrakizay. Amen. Ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra, amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.